ny kasa fampianarana amin'ny ny sekolo izany ny éducation environnementale dia efa nisy fiofanana izany formation nataon'ny animateur ro miaraka amin'ny responsable an'io izany mikasika an'izay ary manana efa manana module fa manana programme fa mipetraka izany na dia tsy izao izy reto ny lesona ampianaran'ny ankizy efa vita rafitra izany izy efa manana an'izay mamivelatra be izany ilay efa voalohany mikasika ny ohatra hoe mikasika ny masoandro mikasika ny tany mikasika ny tomiala ino vokatsy ho azo avy amin'ny ala dia ino le vokadratsy ny fanimbana ny ala izay tsy zavatra sarotra be izany fa zavatra mora ampitahina amin'ny ankizy izany no atao io moa izany dia manentana efa ny ankizy moa fanentanina fa tsy ny aja avao izany ro entany fa itsika iabiaby mba handainjara amin'izay famerena Madagasikara ho nosy maitso zay.